Ry vahoaka Malagasy, amin'ny alahelo sy hinakinaka no iarahabany Dosala Makoala isika rehetra eto amin'ny Tiara. Mbola agnatin'ny delestazy antsika izao. Haiko fa maro nahita sy naheno izay vidéo miboely agny amin'ny tambazotra serasera FB na hoe fitsaram-bao Facebook. Hafaliagna ny sasany izay misaoma savogno na hoe hafaliagna ny sasany izay nanapotika fa alahelo ny sasany izay voapotika. Ny omaly igny artiste lehilahy no voa fa androany artiste vehivavy tsara tarehy no voa. Tsy haiko amare asa hoe i Dosala Kabenkabagna no voa sagnatria ny vava ho lavitry ny lela. Izy voa igny victime fa zay navoa izy igny nanao crime haintsika zay. Fa raha sanatria raha sanatria tafanao zay zavatra tsy mety zay victime igny, atsika jiaby rehetra zay tsy nivôlagna zay le tsy nagnanatranatra tsy mba nagnome fampaherezagna azy no témoin ary complice am'zay zavatra ataony zay. Ka eto zay mpisolo za mpisolo tegnan'i Tiara Dosala Makoala manafatra ireo tanora na rehefa soarasoara aby regny fa na de mamy ny fitiavagna na de le fitiavagna lehibe lehibe indrindra manajamba ny masontsika manajamba amin'ny fatokisana fataovan-tsaigny ny fitiavana izy mitondra vokany igny. Ny olo tianao niany mety ho fahavalonao amaray ka fidifidiana izay olo atokisana, fidifidiana izay olo itiavana. Ka ho za hoe manomboky niany, manomboky vidéo ty hitanao, halaviro ary ataovy fady ny maka sary sy manao vidéo any am'za amy tany izay hoe partie egnatra anao. Miangavy dia miangavy ary aza mangataka izay ianareo izay tokony ho hangataka izay sy tsy tokony hangataka izay. Ka zay moa hoe force à toi mademoiselle artiste tsisy défaut, force à toi Wendy Catalina, force à toi, mampahery fa tsisy olo ho mendrika izay zavatra mahazo anao igny ka mamparahery mampahery zay Dosala Makola. Directeur, alifasa le vidéo le nizavako tsy ela ty fa mbola misy tsy nahitako ne. Ia, tsisy mahatahotro zare ndre. Moins de 18 ans, zay. Arogna ny volume ny vidéo-nao fa moins de 18 ans ny vidéo mipasse. Ravoravo za maregny koragna.